Mengavy anareo rehetra sy ireo olona rehetra izay mijery fahita lavitra maneran-tany. Mengavy anareo mba hanapa-kevitra fa tsy iaina fiainana tsy ampy zara fa izy ary bekorotana izany. Ialahady pastera ray nitoriteny amin'ny fahitsiana. Izao ny alatsinainy maraina izy nakapiso any ampiraoany. Nandony frehany izy filaysoferany bus na ny miasa famerin'ny mihoatra. Fa tamin'iny andro iny izy dia nanao izay saitsainana hoe Andriamanitra ka amin'izany efa nany miasa izay vola ilainy hatrehana ny herinandro. Fa tena tsy tafandrimandry mihitsy izy tamin'izany. Ka mialohan'ny ivoan'ilay bus dia nanomboka namerin'ilay vola mihoatra izy ary niteny tamin'ilay mpamily hoe diso ianao fa nany miasa famerim-bola mihoatra. Dia nitsiky ilay mpamily ka namaly hoe tsisy atsony izany ka tany am-piangonanao omaly dia nandre ilay toriteninao mikasika ny fahitsiana dia mba nanao izay hitsapananao fotsiny andro any maraina. Afaka milaza aminareo fotsiny avy eo mijery antsika ny olona. Mila mahita antsika miaina amin'ny fiainana izay lazaintsika fa inoantsika izy fa milaza aminareo fa ny manao izay toriana amin'ny olona ka tsy misy fampiarana izany dia mety mandratra kokoa noho ny manao soa. Ka mila manapa-kevitra sika ho an'izany fanjakana izany. Aza mampifangaro an'izany amin'izay tiantsika na izay tsapantsika na izay verintsika. Fa mila mampiasa ny fanirintsika sika. Manao ilay fanapa-kevitra feno faniriana hanome ny fanirintsika an'Andriamanitra. Mba hanao ny sitrapony miaraka amin'ny fanampiana. Izao dia ilaza zavatra aminareo ny amin'ny fanaovana azy. Tsisy fomba mihitsy ahafahan'ny olona mankatò an'Andriamanitra raha tsy miankina amin'Andriamanitra izy ianao izany. Raha tsy misy azy tsy hahavita izany ianao. Ka tsy hahatsaranao akory ny hainao dia lasa hoe izay izany saoran'Andriamanitra andeha andeha ody dia lasa izao dia lasa ry dia andeha hanovy ry dia andeha hanovy ity. Tena ny marina tsy maintsy efara amin'ny fahoriana ianao. Satria Andriamanitra tsy dia hirarana dia kely akory aza ny fahaleovantenanao fa tia ny ankina aminy isika. Anetry teny eo ambany tanamahain'Andriamanitra. Fa amin'ny fotoanandro dia nandratra anao izy. Ary ny hoe manetry tena midika fa mahalala isika fa raha tsy misy azy, tsisy dikany isika. Amin'ny lafiny iray, raha tsy manana fandriana lalina isika sy fanapaha-kevitra mafy ka ataon'Andriamanitra dia tsy ho tonga amin'izany mihitsy isika. Andriamanitra tsy hanao ny zavatra rehetra ho antsika izany. Asika koa tsy hahavita zavatra tsy miaraka aminy. Mba azonareo ve ny zavatra izay lazaiko rehefa tsy tianao zavatra ianao dia tsy hanao izany mihitsy. Fa tsy hanao izany ianao raha tsy efa maniry aloha fa ny zava-mahaliana anankireny hoe raha tianao zavatra marina ianao amin'ny fomba mafiray dia ho ataonao izany. Hitanareo izao tsy tiantsika no manaiky izany satria aleontsika kokoa milaza hoe tena tsy vitako izany. Za tena mino fa raha tianao zavatra tsy tomomba nankory ianao. Ny olona milaza tsy manam-potoana matetika foana tsy ianao ihany ve mahalala ny fandaram-potoananao, ianao ihany mampiasa ara-dalàna ny fotoananao. Tsy dia manam-potoana loatra mampiasa fotoana tahaka ny olona rehetra ihany ianao. Tsy mitovy daholo ihany ve ny nanantsika ka nahoana ny olona sasany mitoa tsy hitabe ihany rehefa teo hoe tadiavana vokatra. Fa misy koa olona sasany izay tena mahavita zavatra manaitra zava-magaga dia manana ireny karazana vokatra tsy mampino amin'ny fiainan'ireny izy nefa ireo olona roa ireo izao dia manana fotoana mitovy. Fa misy olona manao izay hanaovan-javatra eo amin'ny fiainany dia vonona ny andony vidiny izy mba hanaovan'izany dia izy lazao hoe mandony vidiny. Fa vonona andony vidiny izy amin'izany raha ny olona sasany dia azony zavatra rehetra mora foana. Tena sarotra izany. Tsy mahafinaritra izany. Tena voafatotra amin'ny sehatra ray io. Oh, ampio a Jesosy androany. Romana toko faharoa ambin'ny folo andininy voalohany. Koa amin'izany mangataka aminareo ary rahalahy noho ny famindrampon'Andriamanitra. Mba atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona ny lazain'ny Paoly izany dia izao mangataka anareo a mba andray fanapaha-kevitra.
Zany misy ke zao no toko amin'ny tiana Hershey sy Pennsylvania, miangavy anareo rehetra sy ireo olona rehetra izay mijery fahita lavitra maneran-tany, miangavy anareo mba anapa-kevitra fa tsy iaina fiainana tsy ampy zara fa izy ary bekorotana izany. Zavatra voalohany izay efa afaka ataontsika dia ny fanapaha-kevitsika androany fa hoe tsy hanao fialatsintsony a. Tsy hanao fialatsiny izany tsony mihitsy a, fa raha tsy mahavita zavatra hafa farafaratsiny afaka mandray andraikitra ny amin'ireo korotako. Tsy fahatsoko izany raha tsy mazany mantsy azo ao, raha mba iria mantsy izao dia mba raha manapetsaka andria azo ao na zanyko. Ajanao ny fijeren'izay tsy hananao dia mba jereo izay efa nanananao. Mety tsy manana ray aman-dreny izay tianao anao fa izao ianao manan'Andriamanitra eo anilanao. Mety nao narotina tany amin'ny fahazazanao angamba ianao fa Andriamanitra efa vonona ny anasitrana sy hamelona anao indray. Amen. Nitrangan-javatra nafinaritra izay tamin'ity herinandro ity, namangy Andriamanitra tena nagaga izay. Nivoaka avy tany amin'ny Lisia tamin'ny taona 120 ary indraiky mazava ho azy dia tena dala sady mpanara roatra ary tsy mba navelany anao izay zavatra fanao ny ankizy mihitsy a. Tsy mba nananamany izany a dia tena sahirana foana ary mahatsiaro tahaka ny tsy mendrika izany. Tsy mba mividy ny sary mpiara-mianatra amiko izany izy zay hitanareo. Raha tsaroanareo izany tany ampianarana taloha tena zava-mahafinaritra amin'ny ankizy izany. Indrehetra izany tahaka izany hoe samy manana ny sariny fa za tsy nanana mihitsy ary tsy mba nividy kilalaonankizy mpianatra ho ahy izany izy. Ka za izany tsy mba nanana izany mihitsy ary tamin'ny herinandro lasa teo nisy baoritra tonga tao amin'ny birao, nisy olona tsy fantatra izay hitako fa mahafinaritra izy satria tonga dia hitanareo hoe avy amin'Andriamanitra izany. Na tsy izany asika malala fa Andriamanitra mampiasa olona. Nisy olona nijery tao amin'ny lisitry ny sekoly izay nivoahako, nahita ny taona ny alako tao sy ny anaram-bositro dia nanome ahakilanao nankizy mpianatra dia nandefa izany. Fa tamin'izany fotoana izany a dia nanana baiboly sy azo fijaliana kely. Raika amin'ny 50 taona aorian'ny fialako tany amin'ny lise, Andriamanitra mbola namerina tamiko izay nalainy devoly taloha. Tena mahagaga mihitsy ny Andriamanitsika ka mila mijery foana izay afaka ataon'Andriamanitra sika fa tsy izay efa vita tamintsika fotsiny. Fa firy aminareo ny malala ankehitriny fa ny zavatra rehetra izay asain'Andriamanitra ataontsika na ny tsy ataontsika izay voasoratra amin'ity boky ity dia asoantsika. Laza malerivo ary tiako hotakatrareo izany ny fankatoavantsika tsy manova ninina amin'Andriamanitra. Tsy hanova ny fiainana ho tsara koa izany. Ie, tena mpandroso ny fanjakany ny fanomezantsika ao an'Andriamanitra fa izao ny tena marina. Raha tsy mamela an'Andriamanitra ampiasanao anao dia hitady olon-kafa izy. Andriamanitra akory tsy hoe tsy hahavita zavatra satria isika mandatsy akato azy fa hahita olona foana izy. Na dia ilaina mijery ao anatin'ny olona anarivony azy izy dia hahita olona anao ilay zavatra izay angatahnao ataonao mihitsy izy zay mety tsy halinanao akory ianao azy. Ary tsy haiko aloha ny aminareo fa za tsy isan'ny olona tsisy ilavana azy, te ho tafiditra ao amin'ny zavatra rehetra foana amin'izay zavatra ataon'Andriamanitra eto tany. Za te mba ho isan'ny sombony amin'izay ataon'Andriamanitra, za tsy te handandany foana ny androm-piainako. Ka hoe Paoly hoe mangataka aminareo a noho ny famindrapon'Andriamanitra mba atolotra reo ny tenanareo ho fanaty. Romana 8:18. Amin'ny fanehoana ny ratsambatanareo rehetra izany midika ny sainao, ny vavanao, ny tongotrao, ny tananao, ny toetranao, ny ara-bolanao, ny fialam-bolinao, ny fiainam-pitiavanao, fanehoana ny zavatra rehetra izay anananao atao ho fanatitra velona, ho fanatitra velona. Any amin'ny testamenta taloha nanolotra fanatitra maty ry zareo. Andriamanitra tsy liana amin'ny fanatitra maty intsony fa mitady fanatitra velona izy. Masina ankasitrahana voatokana dia ankasitrahan'Andriamanitra dia fanompom-panahy mety ataonareo izany adidinareo amin'ny fahalalana. Ary tiako ny fomba ilazany Paoly izany fa hoy izy hoe ary aza manao toy ireny hoe betsaka atao loatra ireny. Izany mihitsy ny zavatra tena tokony atao. Manomeny rehetra. Hoe amaly hoe matetika isika amin'ny fanao fotoana amin'i Jesosy fotsiny ny any ilaina ataontsika dia manolo tena tanteraka. Amen. Mandehana dia manolora tena tanteraka. Avy eo. Hitanareo Andriamanitra tsy mitady fanatitra izany.
zavatra tadaviny dia fangatoavana. Ndao jery ny Samuel voalohany toko fa dimy ambiny folo. Anao fianarana kely sika amin'ity arivo ity, anao ny saolim-panjaka ohatra. Voalohany aloha Andriamanitra tsy nitady izay ananany vaoaka ny mpanjaka, izy ihany no tia ny mpanjakany. Fa nitady sy naniry fatratra ry zareo ka nanome azy mpanjaka ihany izy. Dia nahitany saoly izy, naniraka ny Samuel mpaminany anositra azy mba hanjaka amin'ny Israely. Ary teny am-piandohany saoly dia nanana toetra tena mihetry, tena feno fanetretena izy taloha. Fotrany hoe rehefa manomboka mampiasa olona Andriamanitra na rehefa misy zavatra lehibe manomboka mitranga eo fiainany, rehefa voatary zareo, tena sarotra izany manetry teny izany. Manomboka misaina isika hoe avy amintsika izany dia hoe oh tena mahery aho, izaho aho mahery noho ny olona rehetra ka izany no afahako manambany olon-kafa sasany. Karak'izany Andriamanitra tsy afaka niazo n'izay zavatra tiany ananan'izy ireo foana. Fa saika hitany foana ny zavatra afaka ataon'Andriamanitra amin'ny lehilahy na vehivavy iray izay masaha manome azy ny fahafahany amin'izay ataony rehetra. Ka hanomboka eo amin'ny andiny voalohany sika, ary hoy Samuel tamin'ny Saoly, Jehovah naniraka hanositra anao mpanjakan' Israely onony. Manositra, hanositra. Marina tena teresaka aminareo ny amin'ny ositra satria tsy inoko hoe tena mandre feno mikasika ny ositra tsony sika. Telopolo taona ratsy lasy izay rehefa tonga tamin'izany aho izany mihitsy ilay resaka rehetra, ny ositra, ny ositra, ny ositra, ny ositra, ny ositra, ny ositra, izany hoe entsika matetika foana mikasika ny ositra. Fa tsara antsika no manana antoka tsara fa miankina sy vositry ny ositra sika amin'ny fiainantsika fa tsy ny programa ratsintsika. Amen. Ka androana dia teresaka aminareo ny amin'ny ositra dia ilay herin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanareo dia ahoana ny idiran'ny fankatoavana na tsy fankatoavana amin'izany? Tsisy zavatra azoarina amin'izay afaka hanananao eo amin'ny fiainanao izay mety hanandanja aminao mihoatra noho ny ositry ny fanahymasina. Tsy misy, tsisy mihitsy. Tena nandalo fotoana manokana mihitsy sika teo nandritra ny fiderana dia ny fandrefesana kely ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny ositra. Tsy mila mitady izay hanazavana izany aminareo akory aho fa hainareo rehetra izany eto Andriamanitra. Ary efa mitrangy izany dia misy zava-mahagaga miseho, dia velombelona sika, mahazo hery sika, mahazo fanantenana sika, mino sika. Ka nanositra ny saolim-panjaka izy ary tsy niteny azy fotsiny izy mba handehanao mpanjaka fa nosorany ho mpanjaka ny Israely olona izy. Ary rehefa nanositra anao anao zavatra ray Andriamanitra, izany midika fa manendry sy mampitao anao izany izy, maka olona ho an'izany izy, ary satria efa voahositra izy izao dia lasa mpanjaka amin'izay. Wow! Andeha ny faharoa. Izaho no lazain'i Jehovah tompony maro, ho valiako izay nataon'ny Amalekita tamin'ny Israely. Ny Amalekita fahavalin'ny fireneny, nanenjika ny Israely foana ireo. Fa Andriamanitra hoe eny ary fa ampiaza ay, asiako ireo. Ahoana ny fomba nanaovan'izany efa ny Israely aza vao avy nivoaka tany Egipta? Ko mandehana, toro lalana ny saoly izany. Ko mandehana ankehitriny ka mameleza ny Amalekita. Mameleza, mameleza midika mamely tanteraka mandringana. Aringana tanteraka izay hananandrehetra, aza mitsetra azy izany fa vonoy daholo na lahy na vavy na kely na lehibe, ondry amanosy na briky na rameva. Dia taitra amin'izany sika, tena tsirariny kosa izany. Tena tsy mety izany. Tena tsy misy dikany mihitsy izany. Fa maninona Andriamanitra manao izany? Dia nareo izao ny antsika tsy ny manontany an'Andriamanitra izay ataony. Fa ny antsika dia mino mihoatra izay mety ho antony hoe izay rehetra ataon'Andriamanitra dia manana ny antony izy. Dia eno kely aho tsy misy izany hoe tsy fahamarinana izany amin'Andriamanitra. Tsy misy, tsy misy izany tsy fahamarinana izany mihitsy amin'Andriamanitra. Fa tsy hoe raha tsy azoko izany dia midika fa tsy marina izany izay nataon'Andriamanitra. Ka i Saoly dia nandika izay nasain'Andriamanitra nataony. Fa raha mijery sika izay voalaza eo amin'ny andiny fahavalo andika ny andiny vitsy dia vakianareo ilay izy avy eo. Jerentsika ny andiny fahavalo izay milaza hoe ary azony Samuel Agaga mpanjaka ny Amalekita narovany tsy ho faty ilay mpanjaka na dia efa naringany tanteraka tamin'ny sabatra azy ireo vahoaka sisa rehetra. Ka tsy manana fankatoavan'izany sika eto fa manana fanatitra.
manana sombiny sika fangatoavana amin'ny ampahany. Andiny fasifa saoly sy ny olona tsy namona ny agaga sy izay tsara indrindra tamin'ny ondra manosy sy ny omby sy ny mifasy ny zanak'ondry ary izay tsara rehetra fa tsy fo ny aringany ireny. Dia ny babony ilay mpanjaka fa izay ratsiratsy rehetra no naringany. Dia nitazondolo izay tsaratsara rehetra dia hitanareo hatraiza ny fetrany fialany tamin'izay nylazain'andriamanitra tany am-piandohana ka mandehana dia aringano ny zavatrehetra amin'izany tany maditra mpanompo sampy sy demoniaka izany. Efa voalazako daholo izay zavatra tiako ataonareo rehetra. Andiny fafolo ary tonga tamin'ny Samoela nyteny Jehovah hoe manena ny amin'ny nanaovako ny saolympanjaka. Ao milaza aminareo mivavaka amin'ny foko rehetra mba tsy hitenenin'andriamanitra mihitsy hoe manenina ny amin'ny ampitondrana an'i Jesosy ministera izao aho. Tena loza sy zava-doza manao an'izany. Mba takatra ao ve ny maharatsy izany teny izany? Manenina ny amin'ny nanomezako an'i Saoly izany tombontsoa izany a. Fa niala tamin'ny fanarahana ahy izy ka tsy nahatanteraka ny teniko dia tezitry Samoela ka nitaraina tamin'i Jehovah mandritry ny alina. Andiny faharoa ambin'ny folo dia ho hitantsika hoe inona ny olan'ny Saoly tamin'izany. Ary ny fomaraina koa Samoela itsenan'ny Saoly dia nisy nilaza tamin'ny Samoela hoe Saoly efa tonga ato Karmela ary indry izy nanorina fahatsiarovana ho azy. Ore olona, izany izao mitovy amiko tonga eto dia manana conférence lehibe sy fiainan'olona miova maro dia tena hipoka ny trano ka mialohany andehanako dia manana olona izay manao tsangam-bato eo aloha eo. Raha manao izany aho zao dia tonginareo rehetra dia hevitra hoe tena efa verisaina. Hitantsika ny fony amin'ny alalan'ny tranga fa izy izany a tsy mba voalohany aloha fa tsy nataon-daolo izay nasain'andriamanitra nataony. Faharoa no heveriny fa efa tena navita tsara izy fa eto tena loza mihitsy ny zava-bitany fa izy ny hevitra hoe tena efa navita tsara izy ka efa nanangana fahatsiarovana ho azy mihitsy. Andiny fahatelo ambin'ny folo ary Samoela tonga teo amin'ny Saoly dia hoy Saoly taminy tahiny Jehovah ane ianao efa natanteraka ny teny Jehovah. Tia ny zavatra nahagaga tena mety ho diso hevitra any amin'ny fiheverantsika mihitsy sika avyantsika rehetra fiheverana. Lazao hoe fiheverana, fantatrareo inona ny tranga rehefa mamela ny saintsika hikitra amin'ny zava-panahy loatra sika? Re olona voakorotana sika. Andriamanitra miteny ahanao zavatra dia hoe tena mety Andriamanitra izany. Nahoana satria izany tena mahafaty ahy? Tena tsy hafinaritra mihitsy izany, tena tsy mitombony izany, tena tsy azoko mihitsy izany. Hitanareo Maria tsy natakatra zava-nitranga taminy tamin'ny sehoan'ny anjely taminy ka nilaza taminy fa izy no renina ny Mesia. Dia tsy azony izany, tsy takany izany fa nilaza tsotra fotsiny izy hoe ho tanteraka amiko araka ny teninao anie izany. Tsy voatery takatsika daholo ny zava-drehetra fa andao tsy hoe beloha nefa mahay ara-panahy. Efa natanteraka izay nanodiny Jehovah. Andiny fahefatra ambin'ny folo fotsy Samoela inona nefa izany fibarareoko ny ondry manosy sy ny fimamany omby reko izany? Fa hoy Saoly hoe nentiny zareo avy any amin'ny Amalekita ireo ho an'ny olona. Izao izy mametsin'ny olona nefa navahan'ny olona ny tsara indrindra amin'ny ondry sy ny omby ary tia ny tena nanaitra atao fanaritra ho an'i Jehovah. Mba takatrareo fa izay lazainy nitazoniko ireo mba ahafahako manao fanatitra ho anao. Adalàna manao ahoana moa izany? Fa tsy izany angeny nasaiko nataonao hoe niteny anao hoe andrikananao azy rehetra. Za tsy niteny hoe tazondry eo dia avy eo atolory fanatitra ho atahaka ireny hoe mba mahavita zavatra be ireny ianao. Fa hanyteny andrikananao azy a. Saoly nanao izay amoanany heviny tao amin'ny fanaovana izay rehetra nasain'Andriamanitra nataony. Nijereny daholo ny zavatra rehetra dia hoy izy hoe re olona mila mitady atony tsara izonany reto. Hitako ny hevitra amin'izany, ampiasaiko izany mba hanaovana fanatitra ho an'i Jehovah. Tonga dia afaka milaza aminareo avy hatrany fa tsy manana sainan'olotra izany rehetra izany fanatitra ho an'Andriamanitra izany izy fa misaina ny ampiasa sy azony izany. Dia avy eo izy mitohy amin'izao indray, mitohy nandresy lahatra izy e efa nahatanteraka ny tenin'i Jehovah. Antsy mara izany ho Samoela
Kanandini farum rupul tizon faran. Fa Samuel sitak Jehovah mun fanatra tuna sen fanatra falatra jamio tranu miainu ni feuni Jehovah. Intro, manafaka ntsara no ni fanatra. Ary miainu ntsara no ny saboran'ondry lahy. Atreza izao ny fankatoavana nananao. Tena mankato an'Andriamanitra tanteraka ve ianao? Mankato tanteraka rehefa angatahan'Andriamanitra anao zavatra. Move ianao tonga dia manao aingana sy mavitrika tanteraka izay rehetra asainy ataonao androany. Sa ianao mbola any amin'izay nisy any saoly taloha ihany izay tsy tianao ahitana tanteraka hoe efa tena tsy mpankato ianao fa manome karazana sompankatoavana ihany. Ohatra fa koa tamin'Andriamanitra ny antso voalohany ampianatra. Nananjanaka telo aho tamin'izany fotoana izany izao fomanina efatra. Tsy nanam-potoana ianarana na ny manana safanompoana tamin'izany. Dia ny hevitra fa tena adaladala foana satria ny hevitra no azo safanompoana nefa ny azo ny fandriana atao tompoko aho. Dia nampianatra baiboly an-trano indray fotsiny aloha fa tena lalina ny fandriko ny ampianatra taloha. Dave dia niasa tontolo andro aho, izaho koa niasa tontolo andro. Nananasa tsara karburanko rehetra dia netoan'ny orinasa ary tsy dia nanana olana ara-bola loatra izay. Izay tsy tena hoe nanan-karena be fa nahazo izay ny lainay izay afaka mba nanao izay nirinay atao izay ary Andriamanitra nanomboka nandresy lahatra hiala amin'ny asako dia hiankina aminy amin'ny lafiny ara-bola ary mba hijanonao an-trano ahafahako tena manomboka mianatra ny teny ary nanomana lay ministera izay noeveriko fa ananako indray andro any ka nitsasako milaza hoe adala ianao ary ny lafindray milaza hoe ataovy izany ka nananan'Andriamanitra ny teny tamin'ny fanahiko ahy sy ny devoliko niezaka ny kaboka ny lohako. Misy olona malala hoe taiza ve rehefa miresaka mikasika izany? Izany nahatonga ny hoe raha hotarian'ny fanahymasina ianao dia tsy maintsy andray karazana risika. Ianao izany dia izy fotoana anao diso matetika mba hahafanao mahita raha mety ny ataonao. Dia mila sasy mahery fo ianao rehefa manao jeritodika aho izao dia mahita izay nataoko sy ny tsy mampalaza azy. Dia tena gaga sy talanjona tanteraka fa hoe izaho nananarisim-po nanao izany ary fantatro fa fahasoavan'Andriamanitra tamin'ny fiainako izany. Ary raha tsy nanao izany a dia tsy hoteto mihitsy andro any ilaza aminareo ny tantarako sy mba ho afaka anampy anareo. Tamin'izaho vao nampianatra ny teny tsy dia malaza loatra ho an'ny vehivavy ny manao izao ataoko izao. Ny olona rehetra tena nyhevitra hoe dia fiasaina mihitsy aho fa tsy ny karazan'olona vitsy any dia hoe aho hoe afaka nysaiko tamin'ny ratsantanako izany. Ka raha vao nanomboka nandresy lahatra andao ny asako Andriamanitra dia nataotra andao izany satria tsy dia hanambola loatra izany izay andoavana faktura anay isam-bolana dia saiky latsaka $50 foana izay amin'ny fandoavana faktura. Dia midika izany fa izaho izany tsy maintsy tena mila matoky an'Andriamanitra. Fa ny zavatra voalohany ataoko tsy mba hoe izany mihitsy tompo dia lasa nandao ny asako. Voalohany aloha mbola niasa foana mandrapisi ny alahelo tato amiko ka tsy nazakako izany intsony. Dia avy eo nilozako ny asako dia nanao asa tselika aho. Tena maneho tsara izany izay resahako eto izao. Dia natoky an'Andriamanitra anao izay nasain'Andriamanitra nataoko dia nanaindro isan-kerinandro aho teo mba hahafahako mianatra fa mbola nanana vola ampiana mba hikarakarako ny tenako. Tsy voatery tena nitoky tamin'Andriamanitra tanteraka. Maro ny aza mialandarana amin'ny fotoatsarotra izany fa mankatoavan'Andriamanitra.